Taranja kick-boxing, tontosa ny talata teo tetsy amin'ny Lapan'ny Kolontsaina sy ny Fanatanjahantena Mahamasina ny fifidianana izay filohan'ny federasiona vaovao ny taranja kick-boxing, Andriamatoa Mamy Bemo, no lany tamin'izany. Ligim-paritra sivy tamin'ireo mijoro ara-dalàna eto amintsika no nifidy an'i Mamindraibe Andrianome Rasolofotafika na i Mamibe sy ny ekipa miaraka aminy nandritra ny fifidianana ny filohan'ny Federasiona malagasin'ny taranja kick-boxing natao ny talata maraina teo tetsy amin'ny Lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina. I Alexandre Rakotonandrasana, izay filohan'ny klioba Sisika moa no nifaninana taminy nandritra io fifidianana ny filohan'ny federasiona io. Samy tonga nifidy avokoa ireo ligim-paritra nahitana an'Analamanga, Vakinankaratra, Boeny, Menabe, Atsimo Andrefana, VCTV, Atsimo Atsinanana, Mahatsiatra Ambony ary Atsinanana. Nialoha ny latsa-bato dia nisy ny tatitra nataon'ny solontenan'ny mpitantana ny federasiona teo aloha. Naraka izay dia samy nilaza ny fandaharan'asany ireto kandida roa ireto. Ho an'i Mamy Be dia ny fanatsarana ny lafiny fitsarana amin'ny alalan'ny fiofanana no tena imasoany ao anatin'ny fe-potoana iasany. Eo ihany koa ny fampijoroana ny ligy amin'ireo faritra tsy mbola misy izany. Ary farany dia hanangana ny école de kick-boxing manerana ny Nosy ihany koa ity filohan'ny kick-boxing Zanakala teo aloha ity. Ankoatra ny mpikambana ao amin'ny kaomisiona manokana misahana ny fifidianana, notarihan'ny filohany Ratolojanahary Jean Aimé dia tonga nampanan-kery sy nanara-maso ny fanarahana ny lalàna mifehy ny fifidianana ao amin'ity taranja ity ihany koa ny solontenan'ny minisiteran'ny Tanora sy ny Fanatanjahantena, notarihan'i Rosa Rakotozafy, talen'ny fanatanjahantena federaly eo amin'ny MJS. Ireto avy ary ireo mpikambana hiara-hiasa amin'ity filoha vaovao ity, Filoha lefitra, Raherinjanahary Pierre Raymond, Sekretera jeneraly, Rakotoarimanana Patrick José Abel, Mpitam-bola, Herilanto Giono Daniel, Tale teknika nasionaly, Maronirina Anigael Gastros, Kaomisera aux comptes, Boto fahatelo Marc Stephenson, Mpanolotsaina, Raby Razafinambinina Myriam Eleonore. Eo ihany koa Randrianirina Norosoa Joséphine.